atolotry ny mampisy radio anareo zao sanadranona ambony tasy tantara nosoratany Vetsony Arilala na Rambola Henri Lalaina nolalaoviny mendrika taty Anasiavitra Andremifidy miaraka tamin'ny Miaritsoaly Mangina Jady Iaritoky ary Tojo Rahery Lamson Basta no mikirakira ny lafiny ara-teknika. Tojo Niaina Rafael no nandray feo Iaritoky no nanatomposa Fitia rehefa kelikely eo ianao dia miomana fa hoe ny miantso arivotsika iatsena andehaka amin'ny volako vidina trondro eny amin'ny renento Julienne vetivety aloha rehefa veny dia lasotsika ohatray ay tokoa moa larobia androany tsena miantso arivo hividy lambanjaza no le atsika eny fa tsy hoe hividy ny lamodinao akory a so mantsy ho diso fanantenana eo ianao sady mba tia hitenanao koa hoe ajanony amin'izay ty fanasanao lamban'olona ity fa mety andreraka anao ana io ianao raha teo tsy ho ela dia ho teraka sady zaza voalohany io ka mety ho teraka aloha ny anao koa dia zany foana isaky miteny sy miresaka amiko tsisy voambolana afa-tsy zany ve ka ianao tsy inona sarotra tenenina dia tsy maintsy averiko foana zany ka sady fitiavana anao zany ry malalako a mahasoanao sy ny zanatsika ihany koa ka ny anao efa isan'andro dia makaleo beko aleo asasaina ihany aloha ny lambandry madamy Vero amin'izay mba misy volangonina etrehana ny fiterahako tsy hainao mantsy izay mbola hitrangako madamy Vero koa nefa niteny ana foana hoe aza manasa lamba ntsony zany tsy nanaiky dia gaga aminao tia mihitsy aka fa mahafinaritra ihany aloha ilay fiovanao lasa tsy miaingitraingitra toy ny tany Andrenivohitra ntsony izao ka lasa manasa lamban'olona mihitsy aza aizy ianao taloha zany ka efa aty ambanivohitra kosa ny atsika izao rivo mila mizatra ny fiainana aty satria tontolo samihafa ny any sy ny aty fa aiza tokoa moa zany za aty niteraka ety ambony tasy aty mantsy CSB hiterahanako makeny be enjy re tsika aza miasa saina amin'izany ianao fa efa milamina zany sanatria moa ka tsy tonga eny tsika dia le renjazy eny no alaitsika ampiteraka anao indray aroko zay fa avy eo zany oay efa anteny an'izany marina ianao fa zao so mba tokony ho eny amin'ny seny eny be enjy amin'izay tokoa aloha tsika eny tsika miandry ny fahaterahanao amin'izay koa mantsy tsika mba tsy sahirana fa tonga dia akaiky CSB ko tena mialatsiny kosa aloha za rivo aleo ety ihany fa rehefa akaiky mifahaterahako vao makeny tsika ray andro na roa andro alohan'ny aterahako ohatra tsika vao makeny nitoetra ny anabavinao efa fantatra ihaniko mba rovina ka ianao sy ny anabaviko iny vao mba hifanaraka nareo ane ka mpizobavy tokony hifanaraka nareo rovavy fa tsy toy ny sakay sy maso ohatr'izao fo ainao tsara kosa ny rivo fa izy ny tsy tia afa tsy hoe zany tsy tia azy ny anabavinao ny sarotra iraisamonina asa hoe maninona azy loatra ary ry fitia aleo ajanona atreo zany resaka izany zay aloha fa lasa FM 90.2 tena tsy hafeniko anao kosa aloha ry fitia fa tsy tiako ianao mbola manasa ny lambandry madamy Vero io sady ianao tsy iny nefa ho teraka tsy ho ela tsy aleo ve ajanona ny amin'izay io izay indray ianao aleo aloha atao ihany sitriny mba vaza mihetsika fiainana efa manahirana ity ka tsy aleo atao izay azo atao rehetra farafaratsy mba hoe fitaiko aloha reto lamba efa netiko reto aorianandreo tsy manao tsony ianao zany dia tsy mba ho azo tenenina mihitsy fa dia be mokondohatra an'io foana olona efa be kibo io nefa dia mbola mikiry manasa lamban'olona ihany tsy efa ampy kosa ve zay ny vola azoko amin'ny fivarotana trondro ane ka mba mahavelona antsika ihany si aza mila vanny eo rerivo fa mandreraka avela ho anasany lambako fa mifanaratonao atao endray ariko fa zao omany ny etantsika raha riva fa rapitsitsika no eny be entsy zay fa masotoa ianao sy azo tenenina zany raha olona ary leo voizina ny lakana dia alatsaka miarapitsy kay ay mama marary zany kiboko zany mara ay fananinona tampoka teo koa ary zany dirany rivotra ve ay tena tsy zakako tsony ty
Aleo miantso ny rivo ka. Rivo rivo. Ay, kay marary ary rivo rivo oay, to manofahofa tanana nefa ty zany fa misy inona tsy ohatray to nidaboka amin'ny tany loza marina. Aleo voizina miverina malaky ny lakana hijerena an'izay mahazo azenika fa maninona reo sanatrika mety jaza ety amoron-drano ety ve? kay marary. Ay, misy zavatra teo hivoaka izany atao anaty kiboko ato. Ay, avoakako ty ka. Ay, tsy zakako tsony rivo oay, mivoaka ny ranondohany. Tena ho teraka ety amoron-drano ety marina raha zao. Ay, marary. Andriamanitro, tena teraka ty marina. Jerera tsy teo ambony lambandromatamy vero izy niteraka. Andray marina, lahakely sady faly aty ny sahirana. Atao ahoany ty? Teraka ety amoron-drano ny vadiko. Rivo tsy malaky ny renjasa. Malaky ianao fa zalozanao mianana ohatry ny gany eo Eny are, aza mihetsika eo aloha ianao fa andeha ila vonjy amin'ny zalampanao biriky rery mba hiantso an'ilay renjazany tanàna napaka ny tadipotra. Aza mihetsikaetsika eo vetivety ianao koa tsy azoko hietsika aiza amin'ity tadipotra sy zazakely ty ary ahy. Tena enjany ty marina fa teraka tety amoron-drano ambony dasy fty. Bataina angamby ody any tanàna aveo fa eo koa ve dia atao mandeha tongotra sady. Zany hoe batasy dery zalam-panao biriky ireo mengaviko mba hitondra an'ireo lamba saika ho sasan'ireo sy hitondra ny zazakely. Dia izay ny eritreritra ryfitia, asa raha mety aminao aloha zay. Tsy ho tafavoaka amin'ity fahantrany ity mihitsy mantsitsika raha mbola io fangalako trondro io foana ny velomantsika. Lafatra raha teo koa efa lehibe zao, mitombo ny zavatra ilainy, indrindra fa eo amin'ny fianarana moa zany. Sady raha izay asana sofera zay anie no ataoko tena hiadantsika. Ka ahoana ny hevitrao? Raha ny hevitra aloha ny tianao fantarina dia tena tsy tiako ianao hanao an'izany asa izany. Sady le izy hoe mitety faritra, tena tsy tiako ka. Tsy hoana matetika tsony zany tsika. Aza siana fihetseham-po be ohatran'izany ny fiainana ary fitia. Zay mahasoa mahatafita atsika zao ny tanjona. Sa tiana ho mpanasa lamban'olona foana ianao io? Ho andevozin'ny olona foana? Mila miaritra kely aloha malala raha te ho tafita. Sady atao inona atao trano fotsiny ary ho permiako io rehefa tsy ho ampiasaina. Aleo aky mba hitadiavam-bola. Indray ary ataovy rehefa izay ny hitanao fa mahasoa antsika sy ny zanatsika. Tandremo nefa sao manisy vadikely any amin'ny sisiny any hiasa ny alehanao any. Efa mba henika mantsy ny lazan'ireny sofera reniko. So ianao anao toy ireny koa? Aiza kosa kia. Aza manany amin'izany ianao fa tsy hanao an'izany mihitsy mba mahatikisy ianao any vadinao Eny ariko, matoky anao aho zany. Fa iza zany no misy ny patron anao ty ka? Eny Miantso Arivo eny izy no mipetraka. Teratany italiana izy io. Maka ny tanàna farany avy any ivelany any Tomasina no asako ao aminy dia manatitra komandin'olona any amin'ny provinsa ihany koa. Mivarotra mantsy ny tena fivelomany. Ay, tena deba be zany izy raha azoko tsara tena deba tokoa aloha izy. Fa zao ry fitia, rehefa nandinika sy ny eritreritra dia aleo lafatra ny benjo no ampianarina ao amin'ny CEG ohatra na ao amin'ny sekoly katolika any. Mazava loatra fa ao amin'ny seheno zany izy no mipetraka. Enoko fa tsy anisy olana amin'izany seheno. Dray ianao ve efa andao matetika rivo dia mbola ampanalavirinao aho koa ny zanako aleo izy hijanony eto amiko ihany. Sady izy hoe any amin'ny seheno no apetraka. Ataony nitaizan-dreny kely ihany ny zanako koa. Tia, dia tsy ampianarina zany lafatra ny tianao. Ety anga misy fianarana azo ianarana. Sady ianao aza misaina ratsy amin'ny seheno fa mandreraka. Zaranao aza mba misy azy eny afaka ny ampiatrano any lafatra. Ny hevitro aloha dia hoe mandra-pahafahany baka aleo aloha izy eny. Sady ianao any afaka mijery azy eny foana isaky ny tsena zomay.
Indray ary manaika. Mahafinaritra le zany andro zany ka. Tsy efa mba ampy kosa ve reto tonga sikreto e. Sa mbola pina. Tena efa ampy aloha reto e. Dia ahoana? Tonga dia hody zany tsika. Dia langa mbola hivarotra trondro aloha e. Tsy hivarotra fa ataonay laoka ararivo tiako. Fandana mbola hivarotra. Andao fa piko lahy. Ny an'ala izy reto ataonay laoka koa. Ka rehefa samy tsisy hivarotra zany, maninona moa raha milomagno kely aloha e. Mbola vao amin'ny firy koa zao. Zahay mihitsy ny voasaika ho lazaiko ho an'ny laty io. Fa zao lesy e. Misy resaka kely ataoko amin'ny laty. Resaka inona ly zany e? Sipa ve? Fotonga amin'ny fitiavan'ny akamako. Iza zany sipa zany e? Felana sa manitra sa sipa hafa mihitsy? Eny le ty koa lesy. Zany mihitsy ka. Araka ny tantara henoko dia hoe misy zazavavin-drano ny ty ramona ambony dasy ty. Efa betsaka hono nahita an'izany tato fa tsy angano akory. Za indray le miniminy foana. Tsisy an'izany lesy fa mba resaka tiana teza fotsiny zany e. Raha nisy an'izany ve tety tsy efa mba nitantaran'izany tamiko dada. Iza ny ely tika pakatrondro tety taloha e. Sady tsika koa aza tsy mbola nahita an'izany na dia indray mandeko. Tsika selany efa dia matetika ty foana. Tsy mihina an'izany aly tia. Dida tany Tanjombato zao nefa haingo hoe nahita teo amin'ny ranotropa fonon'izy nilatsaka tany anaty rano. Dida? Le ngiana laza tamin'ny fangalana trondro teo Tanjombato ve? Efa henoko ny lazan'izay olo izay fa tena enjana hono izy raha haka trondro. Efa nentin'ny zazavavin-drano tany anaty rano mihitsy hono izy ary mifampiresaka tamin'ireo. Fa ajanony ihany le zany resaka zany e. Ndao ilomano amin'izay. Tonga dia tsoraka be anao atletika. Ifaninana rano misilany koa tsika amin'izany madezere mavita. Tairo ary tsy isy matahotra an'izany eo. Samy zanadrano zao ihany ve dia ifankatahotra amin'ny resaka lomano. Tsy hainona manko rotojo fa dadabe any avy amin'ny eny izany dida resany lamiko izany e. Dadabe. Dia tsy mba nahitanao ny vatana akory tsy zafirinao fa dia sary sy lova tsofina sisa. Raha mbola velona teto manko ianao a. Nanontanifi momba an'izany zazavavin-drano izany. Tena liana amin'izany mihitsy manko ana dia tsy minivisiny loatra azy. Ole ty e. Tolo zany lahy mipetraka fotsiny ray e. Nga tsy ilomano ray tsika sy alahy. Ay tokoa moa ilomano. Ndao ary. Nefa oka aloha e. Fa misy inona ty a. Mahatsiaro ny raray izay le sa isaky ny avy makatrondro ty ka. Irinona ka. Le hoe mpanarato mody mively daba. Manaraka anay mivazo amin'ny taralila. Tena tiako iny vazo iny a. Misy ny en'le ty koa le zany. Atombo iny lomano fa taraiky be. Ndao ary. Mahafinaritra. Mahafinaritra loatra ny fomba fiasanao rivo a. Tena afa-po tanteraka. Toy izy fa tsara. Misaotra betsaka Monsieur Carlos e. Matokisa ianao fa anao tsara ny asako foana. Sady eo koa no asa famelomako vady aman-janaka ka tsy ataoko kinangy izany. Tsy azo atao ambany zavatra mihitsy ny asa raha tsy te ho tapaka sotro finanana ozy ny fitenenana. Za indrindra manso a. Ono a. Fa firy tokoa moa zany ny zanakao ty. Mbola tsy dia ndresaka mahakasika an'izany manotsikako. Raha ihany patron a. Laha tokana zanakay mivady e. Ay ve. Mitovy ihany ny antsika raha izany e. Zay mivady koa manko tsy niteraka afa-tsy savy eo ihany. Ila tokana iny ihany mba zanakay e. Zany? Za io zao ny eritreritra hoe mananjanaka koatra ny savio nareo fa tsy aty fotsiny koa. Tsy manana afa-tsy izy rery ihany zay ka. Nefa ny mpiray-tam-po aminay mivady any Italia sa maro anaka daholo. Zay rery no miavaka e. Fa avadio any zany resaka zany fa makarary fotsiny ka. Eno fa zao tokoa Monsieur Carlos e. Angataka ny tsy asa amin'ny zomasy ny sabotsy fa maty mantsy ny zandriko lahy. Mampalahelo koa zany. Mamangy amin'ny fahoriana ry se. Dia misaotra mankasitraka indrindra patron. Tsy maninona fa afaka tsy miasa ianao amin'ireo andro ireo e. Efa ao aloha ny adidy amin'ny maharalanao. Tonga dia amin'ny latsinainy zany ianao vao miverina miasa. Tena misaotra betsaka indrindra patron. Sady mba afaka miala loza koa zay zany ny alahady. Zay zany. Fa zao mety tsy afaka makany zay amangy anareo dia aleo tonga dia omeko anao zao mifoadramaso avy aty aminay telo mianaka. Tena miala tsiny ry se. Oh, air Monsieur Carlos. Dia tena misaotra betsaka hatrany re. Tsy misy tsinony amin'izany fa aza matahotra ianao. FM
90.2. O le tiry lafatra ohatry ny tena nona be ale zany ka so dia mba misy sakafo azo hohanina aloha any amin'ny lahany mandeha ala makeny amin'ny eny fa misy mofo any aminy sady efa hitako mikarakara azy io mihitsy ny eniko tonga lesy dia makinesy eny fa ho avy ah sasakely vetivety fotsiny ah eny ary tonga zany dia eniko za ve efa ramaka be dia mbola iandry any lahy eto ihany ilozako e lahy ary mandehana lesy fa aza menimeny ohatry ny vehivavy iteraka eo dry fangahontsynao ny dry lafatra ny tsy niaraka aminao nanketily tojo a toloza miondrikondrika ao anaty rano indray mbola isasa hona izy igote avy moa ny en'le ry dia isasanako manoatra no reny vehivavy reny lafatra indray tsy mahagagy efa fombany io fa reto aloha ny gotehanao e misaotra betsaka ary ny eny lafatra tonga dia inona fa tena nona mafy mihitsy ah io a mazotoa oadray finona koa ary mamirapiratra be ao anaty rano io marina mafy sy koa le volamena izy zany ie tena izy io fa tsy diso ah alaiko malaky io dia amprimiko ato anaty posiko rehefa any an-trano amarinina hoe tena volamena tokoa ve oay tena misy misitona ny tanako vonjeo fa lasany ahy losa letika any anaty rano any ny zanako vonjeo reny zanako re olona zanako oay torany tiry dadany lafatra mandehana lesy lahy miantso mpamonjy vonaingana fa maty any ny zanako a malaky na ijereo zay olona mahay milomano eo aloha hitady azy na ialahy mihitsy milomano manavitra azy ao aloha ka aingana lesy aleo olo-kafaka hitady olona navitra azy malaky a aleo mitady olo-kafa hanampy hanavitra an'le ry ao fa tena tsy vitako rery kosa aloha ny hanavitra azy ao anaty rano ao e marina fa hoe mahay milomano ao fa matahotra saozy toniny ao ka mifaty aoko fity ho ah foaza moa e fity aizany zanako e maty ve ny zanako lafatra lehilahy tokako e very ny zanatsika rivo a oka zay ry fity a arary eo ane ianao e mahireza fa efa manao ny asany koa mpamonjy vona sy mipahay rano rehetra manana finoana fa ho avitra somatsara izy efa tapakandro anezay ny leta ihany any anaty rano any e hatramin'izao any efa mbola tsy hita ihany mety efa maty mihitsy izy zay ory fity a inona ary ty tonga dia manary toko be ty mba manana finoana fa aza manao an'io ka efa miezaka manamboatra saina ane za io fa tsy mety e dia raha sanatrika maty tokoa izy dia ahoana iny ane mba anyzanatsika e tsy manana fatsinytsika dia mbola esorina amintsika ihany ve zay mba kely ananatsika rivo a miangatra amin'ny fiainana raha zany e zay ataoko hoe maso amin'ny fity aloha fa na za eo koa aza mba efa tsisy fanantenana tsony tena efa maty ny zanako iny fa tsy ho velona zany tsony efa nilomano ny tady azo tao azy tojo ary pahay rano teto an-tanàna maromaro fa ny ala lena fotsiny fa inona tokoa ary le zavatra hitako ny sintona azy iny e biby ve iny sasa zavavin-drano hitako ny zavatra ny sintona azy mantsy za moa lavitra azy dia tsy tena hita tsara tena enjany tika oay fa izy ty miela-tany ianao e matahotra anao a fa nga mampatahotra be miposika ka ao fa asehoko anao atra ny tarehako e hitanao fa tsy mampatahotra zany a ao jereo tsara efa nesoriko ny voloko nanakona ny tarehako teo tovovavy tsara tarehy be ty izy marina lava be ny volony maro
tonga saina amin'ny tombony any izy zany kako ny volo endriny tena vatahotra be ankitovaly tsara tarehibe ty izy zany ny tena hoe fanaperana marina fa izy ary ty mbola matahotra na ihany nga lafatra ny tsy miteny mihitsy aha lafatra fa ahoana koa ny nalalana any anarako de ataonao inona ty koa de iza ho ay ianao efa ela ianao ny fantatro ka miara-teraka tsika 12 taona azy aho dia ianao koa torak'izay teo amoron-drano ambony dasy ianao miteraka za kosa taty anaty rano samy zanadrano tsika zany hoe zazavavin-drano zany ianao sady diso ie voalazanao no ianao zanadrano dia ianao voatendry ny lafatra tonga amin'ny fotoana ilaiko anao mifona rea avy anao maiverany amin'ny dadasiny eny fa mijany izy ireo tena mijany re izy ireo tsy mahita lahatokana ane zahy satsany ambadanao zany ka olo-ka fa re alaina fa tsy zahy mengavy anao fa zanga moa ny teny hoe hanambady anao nangalako anao aty ka fantatro tsara tokoa fa lahatokana ianao ary olona madio fosy tsara toetra tia namana sy mankatoray aman-dreny noho izany dia ianao ny voatendry anavitr'olona no ilainanao fa tsy hanambady akory anavitr'olona dia olona iza ka kristy mpanavitra fa tsy za tena diso ianao nankana raha izany tena diso tanteraka ianao ny zazavavin-drano tsy diso zany aho fa tena ianao mihitsy ka izay olona rehetra marary mila fanasitranana hitsabo azy ireo no ilainanao ka anaiky anao an'izany ve ianao zany tsy dokiteraka hoe hitsabo olona zany tsy haiko zany tena lavitra zany teninao zany ny fanekenao fotsiny ilaina ny lafatra dia mandeha ho azy io isero tonga ao aminao ka zay hery izay manolotsaina sanampy anao dia ahoana re zany fa avoakanao ato anaty ranao kanefa zany raha manaiky fa zaho tsy hanambady anao zany olombelona oatra ihany melika ny vato fa tsy olon-drano oatranao tontolo samihafa manko no misy atsika eno avokako soma tsara ato ianao aza matahotra ho fa tsy hanambady azy zany ianao ay fa tsy mitaky sorona nefa ianao amin'izany zavatra asainao ataoko zany sorona biby ohatra na sanatr'in'izany ka olona tsy mahavita an'izany amanko ny tena marina matahotra mandasaka ain'olona fahadiranova ny za hitanao io tsy mitaky sorona re na dia kely aza zavatra tokana ihany ny angatahako aminao tsy mahazo mitaky vola amin'ny olona marary mila vonjy aminao ianao izay fon'ny olona ihany niraisinao fa tsy mahazo manome maribony izany izay fotsiny mino fa vitanao kotsy zany eny ary manaiky dia voay atao amin'izay ary misaotra lafatra andraso aloha fa mbola misy zavatra sehoako anao mbola tsy vita koa mantsy ny resantsika aza mainky aloha fa mbola ho afaka ato foana ianao fa mbola misy inona ihany zazavavin-drano efa ndray andro sy tapan'izay tsy nahitana ny lafatra ny alalena fotsiny ireo mpamonjy vona sy ireo mpahirano ny tady azy dia sanatria ve ka efa maty alary lafatra sa kosa nalain'ireo zazavavin-drano ho vadiny ihany tena mety zay mihitsy matoa iny tsy hita maty tsy hita velona nanaiko ho vadina zazavavin-drano zany iny dia tsy hiverina tsony io ranona ambony dasy io manko malaza ho misy zazavavin-dranoko lafatra dia tena tsy hitanay intsony zany alahy Verzana kurai uti dedo ina lukune akanjony uti dedo lese lary lafatra rena lesy fa mijaly ane zay meno marary amin'ny tsy fahitana la aiza lese lary lafatra ohatra
Dahatany lafatra. Andao ianao aloha ateriko mody fa tena mamy be any ianao zany e. Fadanao ary kotsany ranomaso mihitsy. Tena mafilesy mahazo anay ry totso. Efa latokany velesy dia mbola very faty any. Miakatra loatra lahatra e. Eny na dia zany aza tsy tokony vary lafo toy izao ianao. Efa zao ve ny fahoriana mahazo anareo dia mbola ampianao an'izao fahamamona lavo izao ihany ko. Non, tsy mamo fa zanako tsy hita. Tena tsy hitako lesy zay atao ry totso. Zao zany le hoe nankely anananao aza mbola hoe sorona aminao. Ndao aloha ianao ateriko mody ho a. Rapiditsika miresaka tsara. Ndao. FM 90.2. Fa iza tokoa nianaranao e. Tsisy anaran'izany zaka. Zeny tsy mba misy anarana toanareo olombelona izany. Toy ny zavaboary rehetra ty anaty rano ihany izay. Tsisy anara-tsamirely izany fa anarana iombonana ihany. Dia hoe zana-drano na zazavavin-drano nareo. Zany. Dia nareo tokoa ve zany ho avavy daholo fa tsisy lay. Zay zany no mahatonga nareo maka olombelona lehilahy mba hanambady anareo. Resaka fotsiny ireny ry lafatra. Noho izay lava volo sy vorona be toy izao daholo ny vatanay dia tsy fantatry ny olona hoe misy lahy zay fa heveriny fa vavy daholo. Toy ny voary rehetra ihany izay. Misy lahy dia misy vavy. Izay mitovy ihany no mivady fa tsy manambady olombelona izany izay. Re tsy hitanao reto izao a, zazalahy an-drano ireo. Eny marina. Toa lava volo be tokoa zareo zany. Satria izay tsy mba mety volo toanareo olombelona. Ary nareo mihinana trondro manta sy biby lava dia sahoana. Sa tsy marina zany? Ka misy karazan-java-maniry fihinanay aty anaty rano aty. Tsy mihinana an'ireny izany izay. Ay! Dia ny trano atorianareo zany aizaka. Misy fandriana ohatrany any aminay koa ve? Liana be ianao izany. Jerenao anie ry lava-bato rery e. Ao anatin'ireo izay matory sy mitoetra. Feno ohatran'ireo aty. Fa izay tsy betsaka akory fa vitsy tena vitsy. Tsy mba toanareo e. Andao anaraka fa misy karazana zava-maniry maro aty atoroko anao. Ilainao amin'ny fanasitranan'olona mantsy izany. Mazava aminao tsara daholo ve ny fampiasana azy ireo teo? Ie, tena mazava tsara ka. Fa nareo zana-drano toy zany dia tsara tarehy sy tsara toetra ohatr'izao daholo e. No hoe tsara tarehy aloha. Ie, tena tsara tarehy daholo mihitsy ka. Rehefa le atoandro iny andro ka tsisy olona mihitsy eny amoron-drano dia lasa mijery ny tsara tarehy eo amoron-drano eo. Raha ny hoe tsara toetra daholo indray, aleo averiko aminao ny fanontaniana. Tsara toetra sy tsara fanahy daholo ve nareo zanak'olombelona? Misy ratsy toetra sy ratsy fanahy be zay. Ay, dia toy izany koa izay zana-drano. Misy tsara toetra dia misy ratsy toetra. Sendra ny tsara toetra aloha ianao izao ka misaona ilaina azy. Ireo zana-drano ratsy toetra anie ireny mampanao soron'olona ireny. Ny tena marina tsy mila soron'izany izay. Dia aty koa zany misy alina sy atandro ohatrany any an-tanety. Ie, toy ny any ihany aty ka. Samy mbola eto Madagasikara ny atsika e. Fa ny tontolo misy atsika fotsiny ny samy hafa. Fa aty aminay tsy misy fijangajangana toy ny anareo a. Izay no mahatonga ny manana hery hafa noho ny anareo zanak'olombelona. Mbola masina izay raha ampitaina aminareo. Aty koa tsisy miteny ratsy sy mangalatra izany. Tena lalana izany marina. Fa aleo aloha angamba ianao ateriko iry amoron-drano iry amin'izay ry lafatra. Efa vita manko ny zavatra nitondrananao taty. Rehefa misy ilainao anahy dia tsy eo amorona fotsiny aho fa ho avy. Zany ve? Sady mety efa mitaintaina be zao dada sy neniko. Tsy mampaninona anao ve raha ataoko hoe iza re zany e? Mendrika. Ataoko hoe mendrika ny anaranao. Mendrika? Ie, tsy maninona raha izay nitanao fa mendrika. Dia reto misy firavaka volamena ameko anao ny lafatra. Foko anao reto. Tandremy fa tsy azo amidy reto na dia iray aza.
rehefa misy olana dia anao fotsiny ny ray amin'ireny dia rivo tsara tsy ho very. Firavaka volamena maro be, tena misaotra betsaka ary mendrika. Tsisy fisaorana ka, fa tandremo dia tandremo mivarotra amin'ireny na dia iray fotsiny aza, dia tandremo koa mitaky vola amin'ny olona tsaboana. Izay fifalepon'ny olona ihany resy na fahaza-maniry azy ireo ianao na manonona maro-bola akory. Endrera, voarainy afatrao. Andahoana teriko amin'izay ianao e. Dia tena tsy hita mihitsy lafatra na dia ny fatiny azy. Efa 10 andro androany izay. Dia mbola hialany enina ihany aso mbola ho hita ety amorony ety ihany izy. Eza ny mahalala an'izay fahagagana izy eo. Dada! Ho ah! Oay, za ve efa diso miasa saina loatra amin'ny lafatra dia lasa mamorona sa hono? Koa mahita olona mikopakopa tanana ery amorona sy miantsoantso tady zany. Fa lasa dala ary ve ah? Aleo aloha sady anantona ihany. Dada ho ah! Lafatra ihany mety ah! Dada! Lafatra? Ny zanako? Nefa oka ihany ka. Matotoa ianao fa tsy tena lafatra. Efa very faty ny zanako. Tsy mahatotoa izany ary dada. Avy e, lafatra zanako ao ihany ty. Dia aza matahotra ohatran'io ry dada. Avy manatona. Matotoa ianao fa tsy lafatra izany. Tsy izy izany ianao e. Efa maty ny zanako. Fa naratsy ianao. Sandoka ianao ry fa naratsy tsy vanina tsy valara. Dada, lafatra ihany ho aty fa tsy matotoa izany. Matotoa anie tsy manana nofo amandra zany. Avy, sapao ny vatako raha tsy mino ahy ianao. Tena mangofotra marina mafy. Oay, tena nofo amandra tokoa ty. Andray, tena ela tokoa ve ty e. Fa taiza foana le selary zanako. Tsy nanapo ahita laho velo loatra an'izao tsony ah. Fa taiza elahy e. Mbola tantara lava be zany dada. Ndao aloha tsika dia any an-trano tsika miresaka tsara. Efa te ahita neny mafy koa manko. Andao ary, anao ahoana re izao mifetsepony fity raha ahita an'la mbola velona inoatran'izao hoe 10 andro any any tsy nahitana an'lahy e. 10 andro? Iano ah, ny aza hitako ka hotorana tsy amin'ny antony eo indray le ramatoa iny ahita an'lahy. 10 andro? 10 andro koa zany ny tany naty rano foana. 10 andro tsy nisakafo nefa dia tsy nahatsiaro nona mihitsy atany. Zaho aty voatsapako tena nona mihitsy. Tsy nisakafo aho tany ary tsy natoroko. Zavatra betsaka nitako tany nefa izay azo tantarana ihany no lazaiko ao an-tanta sy neny. Misy zavatra maro hitako tany manko fa ny fera mendrika tsy ilazan'izany amin'iza na amin'iza. Mahagaga dia tsisy lena ny akanjoko na dia kely ary. Fa inona le ty ty mahavariana lahy? Toa tsy miteny mihitsy. Nona be ary dada. Efa 10 andro anie zany any tsy nisakafo raha zany. Zany ve? Andao ary aloha hisakafo tsika. Mbola maraina be koa mantsy izao dia mbola tsy dia misy tsena misokatra fa andao izay hitany aloha no hanina. Tsy haiko tsony mihitsy rototo izay atao an'iny rivo iny a. Efa zao mahazo anay mbola lozany misotro toaka ihany anie. Mahereza mamany lafatra. Mety malahelo koa ny izy amin'izao tsy fahitana ny lafatra izao e. Aza dia omena tsiny re izy a. Tena tsy zakako tsony mihitsy e. Aleoko maty raha toa izao foana ny ainako ato. Ny zanako very, ny vatiko mbola lasa misotro toaka ihany. Mino fa lasa nitady para vao maraina indray izao iny.
tsy mba tsapa ny ve ny fahoriako e. Neny koa dia mitomany foana. Nareo ve tsy mba leo amin'ity mitomany lafo ity e? Oay, lafatra. Tena ela tokoa ve? Lafo. Oay, tena torany fity. Le ty koa lesy manao sangratsitsy. Efa hita fa olona marefy io mbola taitairina ihany. Ao aloko sy an-tanany fa tsy. Ary fity itony koa ane tsy hita atao ahoana ihany e. Faly torana, malahelo, tsy mahatsiaro tena. Tsy mba mahay mandanjalanja ny fihetseham-po mihitsy. Neny a? Neny! Mifoaza moa e. Neny a? Lafatra. Ny zanako. Tena ianao tokoa ve io sa manofy a? Za re tiry neny a. Aza matahotra na malaina fa tsy matotoa akory. Olomelona nofy sy rary tsy maty fa mbola velona ina soma tsara. Fa ahoana zany mbola navelona anao indray ry lafatra? 10 andro anie izay e. Marina ho aly ty. Za ihany ka efa tsy nanantena ny ahita ny laho velona toy izao tsony. Ao fa ho tantaraiko anareo ny zavatra ny ainako tany anaty rano tany. Dia izay ny zavatra ny ainako tany ry zareo a. Tsy mampino nefa zavatra tena ny ainako. Porofon'izany reto firavaka volamena ny menana reto. Tena mba lalina lesy zany ka. Tsy mahampino. Dia inona zany ny sakafo nohoan'ny latany nandritra n'izay fotoana nahatany an'ny lazay ka? Ny inona trondro manta sa sahoana? Kosa lesy a. Aiza dia hoe trondro manta saona fialahy koa zany. Tsy ny sakafo mihitsy atany na dia kely aza. Izay koa anie nahavariana anahy fa tsy natsiarinona mihitsy atany e. Dia tsy nietsisepitry ny rano koa fa dia niaina tsara toy ny tetỳ atany ihany. Za mively ty. Tena marina e. Ary manana hery hafa mihitsy any ry zareo raha zany e. Efa ho vary amin'nanana ray alina anie le ty ny lan'io teo ry tojo e. Manoatra no reny zandrin-davaka ireny ny kibony. Tsy nety voko mihitsy. Normal zany ry dadany lafatra. 5 andro tsy ny sakafo kosako. Ankoatran'izay, inona no hitan'ny latany ly ry lafatra? Mba tantarao amin'ny atsipiriany hoe aloha. Mbola betsaka lesy ny zavatra hitako tany e. Fa izay ihany aloha ny azoko tenenina aminareo. Efa ny feperan'ny zareo manko fa raha mitenina akorizay dia ho faty a. Aleo izay azo tenenina ihany ny tenenina fa tsy te hamoy anao intsony izay ka. Mivokatra ny tsy fahitananao teto azy efa enjana be mantsy. Maika fa tena hoe andao anay mandrakizay ianao. Andray anaka, ny sinda mihitsy ny aretiko voadonga ianao. Aza mba malahelo intsony morony fa efa eto foana amin'izay a. Ole ty ry lafatra. Ary maninona tokoa moa raha mba tsy habony lahy le vadin'ny Ramsey Carlos patronko e. Elahy zany efa hoe mahay manasitrana ihaniko. Fa marary iny zany vadin'ny patron anareo zany dada. Ho mamiada ny tranonjaza hony e. Ny zanak' zareo anefa lahatokana izay ihany. Tena efa lany vola be amin'ny fitsaboana azy any ny fianakaviany nefa tsy misy fiovana mihitsy e. Resao ary lory zareo e. Raha manaiky moa izy dia ho avy ihany hanasitrana azy. Eny ary lesy. Dia kapohy mafy amin'ny karama fa deba be zany a. Vitany foana na ohatrinona vola tadiavin'ny lahy aminazy. Kosa ry dada. Fa ahoana ka? Tsy mahazo manao an'izany a. Izay fifalipon'ny olona ihany ny raisiko fa tsy mahazo manonona mariboly zany a. Mba hafa indray lesy zaniko. FM 90.2. Izy mianaka marina. Manontro dia mipetrapetra e. Aza mihafahafa mihitsy. Misaotra betsaka patron. Misaotra tompoko. Araka ireny antso nataonao ireny moa Ramsey dia izao tonga eto izao zay a. Inona ny azonay atao anareo tompoko? Tena faly ary izy mianaka. Faly loatra. Sitrana soma tsara ny vadiko. Nanao analizy izay maly ka fantatra fa tsisy tsony le sotra retina ho mamiadana nahazo ny vadiko. Zany dia vokatry ny fitsaboana nataony sery lafatra ka misaotra indrindra. Zany ve tompoko? Misaotra an'Andriamanitra zaniko. Efa bola nantsaboana azy vao sitrana izy. Tsara kosa zany patron a. Dia afaka miteraka amin'izay zany ny vadinao? Anka. Afaka 3 taona izy vao afaka miteraka. Eny efa tsy maninona zany fa rehefa mba salama aloha izy dia izay ny zava-dehibe. Ka noho izany ry izy mianaka dia
ampianariko any ivelan'ny Madagasikara sery lafatra raha mazoto a. Za no iantoka amin'ny fianarany sy rehetra sy ilainy sy ihany. Ka ahoana? Mazoto ve se? Za aloha mazoto tsara fa neny zao ny ahiko handahany zaniko. Tsy misy an'izany lesy manaiky foana izy. Tonga de raikitra zany patron. Sady 5 taona be zao any fahareta amin'ny fianarany ihany e. Tena herao ihany aloha so tsy mety amin'ny vadinao zany ny rivo a. Soloantsika zavatra hafa manko raha hoe tsy mety aminy. Noa mety zany. Aza manahy ianao Monsieur Carlos fa anaiky an'izany ny vadiko a. Mahaso ny zanany anie zany e. Ahoana moa izy no anda? Eny ary fa raikitra zany izy mianaka. Ho karakaraiko ny taratasy rehetra dia lasa zao. Misy tany atolo-toanareo mivady ray aman-dreny lafatra koa mantsy ihany mba ho fisorana anareo e. Zany ve? Monsieur Carlos e, so mba tafahoatra loatra kosa aloha e. So mba tena tsy mety re a. Efa hampianatra ny zanakay ve ianao dia mbola nolotra n'izany aminay mivady koa? Zany tokory Monsieur Carlos e. So mba efa mihoatra ny mety indray ary zany. Mety zany ka. Ny ambadiko aneny navotany sery lafatra e. Mbola kely azy zany raha oharina amin'ny zavatra vitany se taminaiko. Ekeo zany fahazalavinareo moa e. Eny ary Monsieur Carlos e, fa dia misaotra betsaka. Lasa nianatra ny Kanada iny lafatra. Sambatra be zao lery mahita an'izany andafy zany. Tafety izy noho ny fitsaboan'ny olona. Fa ohatrany tsy mampino ihany aloha reny zavatra nolazain'ny lery ireny e. Nahita zazavavin-drano iny izy. Angan'ny lerirana zany fa tsisy an'izany zazavavin-drano zany e. Oay, ary inona koa io zavatra mamirapiratra be ao anaty rano. Ao hoe jereko dia alaina. Rojo volamena io. Tojo, avy anaraka? Finity. Avy anaraka ao a? Oay. Andao ô. Stominy aho marina. Avelao aody fahazakazononareo aty e. Nanambady anareo zany a. Olon-ka fa laina fa za tsy mazoto. Eny an-tanety ihany no mety amiko. Fiza no niteny taminao fa hanambady anay ny nangalana anao aty e. Nisy niteny an'izany nga teo? Ataonareo inona ty fotsiny aho zany raha tsy zany e. Hovonoana atao sorona. Mifona re aho fa aza atao an'izany a. Zany tsy naninona anareo akory. Mifona re a. Mamindrafo. Ka zany eritreritra ao zany mihitsy akory. Misy iraka ilainay ianao no nangalanay anao aty ohatr' izao. Aza matahotra fa tsy hitazona elanao aty toany any lafatra akory izay e. Lafatra? Eno ry Tojo a. Anoho ny asa nefa nataony ny ilainay ianao. Hanavitra an'ireo vahoaka malagasy sy ny teratany hafa marary mila fanasitranana. Lafatra manko tsy etsony nefa maro mila fanasitranana amin'izao eto Madagasikara. Ekeko ranga zany e. Amin'izay mba tafita ohatran'ny lafatra koa. Mahagaga tokoa aloha fa dia tsy hevitra fa afaka miresaka tsara e. Tsara tarehy sady lava volo be le zazavavin-drano. Ka ahoana? Manaiky anao an'ilay hiraka ve ianao satsia? Manaiky atoko. Dia inona avy zany mifepetraka tianareo amiko manoloana an'izany ka? Tsotra ihany mifepetraka. Tsy mahazo mitady vola amin'ireo marary mila vonjy aminao ianao. Izay omeny fotsiny ny raisina na ohatrina na ohatrina. Raikitra ary zany e. Eny ary. Dia misy firavaka vola omenameko anao. Tandremo fa tsy azo amidy iny a. Rehefa misy olana ianao dia anao viny. Misaotra betsaka indrindra tompoko. Efa manahoana ianao tsy salama tsy zay ro mamany lafatra? Zao e, tsy hita hoe ahoana fa dia marary. Ary so dia malahelo any lafatra kosa ary ianao. Amboary ihany aloha ny sainana zany ary mamany lafatra. Anisan'ny tena mamparary koa ny fiasan-tsaina tafahoatra e. Etsy andaniny koa ny alahelo. Dadany lafatra zao ny angavy mba hikarakarana ato.
Saotra betsaka tojo amin'ny fandava-tenanao a. Tsy noho ny alaheloko any lafatra kory ny mamparary hafa zavatra hafa mihitsy. Zavatra finna? Zavatra fa hafa e. Misy zavatra manaikitra be foana atao anaty kiboko ato. Efa nanao eko zay so hoe be voka nefa tsisy zavatra hitan'ny eko akory. Ahoana tsara? Zany e. Zany zao mieritreritra hoe be voka ianao be kibo io e. Ay tsy be voka akory. Tsy be voka zany afa mety nisy namosavy. Iza kosa dia hoe nisy namosavy ro mamany lafatra. Fa misy jus tokoa anao aloha ty e. Jus naturel izy ty. Tena mety amin'ny fahasalamanao tsara. Ay, aleo aloha tonga dia isotro mihitsy fa mila an'iny mihitsy zao ny vatako. Mahamery izy zany. Misaotra betsaka tojo a. Dia atory be za masoko za marina mafy. Ino kosa fa restory sahatiko. Ary vetivety kely dia mandaitra zany le fanafody fampatoriana. Inona moa zany fa dia aleo atomboka amin'izay ny fitadiavana an'ilay firavaka volamena ny lafatra. Tsy maintsy hitako misy an'izay androany ka. Miala tsiny lesa raha lafatra fa tsy maintsy angalariko ny volamena ny lahy dia amidiko ah. Ialahy rery ve no tafita amin'ity fiainany ity e. Aleo mba samy hazo ny anjara antsika. Kay, ay, marary arivo a. Ay, tena marary a. Ay, maty a. Ka ino ary no ataoko anao eo e. Zay fanafody omena anao to tsisy mahasitrana anao akory. Sa mpahafantarina ny lafatra zao dia asaina mody aty izy hitsabo anao. Ino mantsy fa vita no mitsabo an'io aretinao io. Aza korytanao amin'izany mihitsy ny sainy. Aleo izy hifantoka tsara amin'ny fianarany any aloha. Fa inona ty aretina mahazo anao ty e. Efa roa taona veranga dia be voka tsy mety teraka mihitsiko. Ny kibo amin'io miangezandro manal le fa ila hipoka. Tena kivy aminao ary fitia. Marina e. Aza lozanao mianahany eo fotsiny fatojona many lafatra atsony e. Izy zao mety ahana sitrana n'ity aretiko ty. Izy koa manko efa mpitsabo-tohan'ny lafatra ihany. Tena marina tokoa zany. Ino indray tsy tato an-tsaiko marina. Aleo fa zao dia zao dia ho any amin'ilay zalahy iny e. Ilozako vetivety aloha ianao. Aza ialany ianao a. Dia zay ry se no antondihako aty amin'izay io a. Verevitra tanteraka i. Aty amin'izay sisa ny farafanantenana. Tena mba avin'izao ry se a. Mengavy mba sitrano ny vadiko. Tena enjana be zany mahazo anareo zany. Ositraniko izy raha mifanaraka tsika. Fanaraka ahoana fa tsy azoko. Zao hoe ny aty asa fanasitranana olona ity tsy mitovy amin'ny lafatra hoe karama vary masaka na zay vola tian'ny olona omena azy dia mety daholo. Ny aty misy sarany tsara mihitsy sady mavesabesatra tsy takatra ny sahirana zany. Tojo zany hoe mila mandovola amin'izay zany zay raha azoko tsara ny zavatra tiany se holazaina. Ie, zay indrindra voalazanao. Orsea na dia ny finamana ny sesy lafatra ihany aza ve dia anaovany se an'izany aminay. Eto aloha tsisy idiran'ny mahampinamana anay zany. Rehefa tsy andovola tediaviko nareo dia olo-kafa resahana fa za tsy mahavita. Andray kosa ary sery tojo. Tena tsy nampoziko ise io no anao an'izany aminay. Sady ny tena marina tsy manambola tsony zay fa efa tapitra ny tsaboana ny mamany lafatra daholo. Ny fananana aza efa mety tsy kelikely ihany koa aho. Mahafianeriseny mahazo anay amin'izao e. Ka za tsy miraraha an'izany fa mivola ihany ahy e. Raha hitapitsisa ariary no hitsaboko azy. Raha manana an'izay nareo dia tsaboko izy. Eny ary aleo aloha fa hitady an'io vola tadiavany se io. Ory fitia fa laseza daholo le firavaka volamena ny lafatra tato. Ihany re fa hoaiza moa. Lafatra tsy nitondra andreny manko fa najanony taty ihany. Ka tsy misy an'izany ato e.
sao dia mba nafindrana toeran-kafa kosa ary tena ilaiko maika be any ireny izao e. Tao ihany ho afa tsy nikitika an'ireny izany a, sady tsy azo amidy koa ny ireny ozy lafatra e. Sao dia mitady anao tao foana ary ianao. Za ve adala aminao hivarotra an'ireny e. Tsaroako tampoka fotsiny ilay teny lafatra tamin'iny hoe raha misy olana nareo dia manaova raha amin'ireto firavaka volamena reto dia ivany olanareo amin'izay. Ny aza hitako marina ka nisy nangalatra tato ireny. Sy iza koa ny angalatra an'ireny eo e. Ny trano aza tsy vaky akory, sady tsisy malala amin'ny fisian'ireny afa-tsy sika telo mianaka ny ato e. Tena mety very mihitsy izany ireny ry fitia. Dia mety izay no mahatonga anao marary mafy tsy mety sitrana ohatran'io. Kapoko ny zanadranona ambomidasy mihitsy izao. Naritsika amin'ny fananany zareo. Dia mety ho izay tokoa ve? FM 90. Lafatra! Lafatra! Mendrika zanadranona ambomidasy. Ianao tokoa ve io e? Ie, tena za tokoa ty ry Lafatra. Misy afatra ho anao? Fa misy inona ary Mendrika? Mody malaky ianao aty a Madagasikara fa misy olona mila vonjy aminao aty. Zanadrano a. Fianarako aty ny mbola tsy vita e. Mbola misy herintaona be zao. Miala tsiny fa tsy afaka niody ihany aho e. Olo-kafa rehirana monjy an'izany olo izany azafady a. Efa nanirako olo-kafa tokoa aho saingy tsy azo itokisana fa nivadika tamin'ny fifanarahana. Ianao ihany ny atokisanay ry Lafatra. Ka sarotra be zany e. Ka sarotra be anie zany e. Raha tsy vita mihitsy ny fianarako tsy afaka mody ihany a. Raha mbola tianao ny haveloman'ny reninao dia mody malaky aty ianao dia sy trano izy. Fa nga neny zany olona marary lazainao zany. Eny ry Lafatra, izy indrindra. Ataovy izay fomba rehetra hatongavanao malaky aty a Madagasikara. Isy olona amin'ny volanao raha pitso ataonao sara amin'ny fiaramanidina. Izay fa tongava malaky aty ianao. Oay, Lafatra. Fa angala aty nody sady a. Fa misy inona nytony todidony veriny ty ela. Fa anga tsy mbola amin'ny herintaona moa vao vita amin'ny fianarana lany e. Aza be fanontaniana aloha ianao ry dada. Aiza ny salamy zany. Mila mahita azy zao dia zao. Fa anga efa fantatra ela koa zany. Lafatra. Oay. Neny. Andrary ty ianao ry neny e. Lasa mahikely sady be kibe. Sao sisy. Ianao ngamba sisany andrasiko dia ho faty a. Efa tsy nanantena ny hitanao tsony any ry Lafatra e. Kosa ry neny a. Tsy ho faty zany ianao e. Tsy maintsy sitrana ianao izay ny fantatro. Hitsabanao natongavako aty ry neny a. Makalo ianao aina tsara fa misy zavatra tsy maintsy ataontsika avy eo. Ianao kosa ry dada, manaovy ianao raha mafana malaky dia ataovy ao anaty koveta rehefa vita. Ataovy mangotraka tsara. Eny ary e. Fa ataonao inona koa izany rano mafana mangotraka izany ry Lafatra? Misy ilaintsika azy re zany ry neny a. Makalo ho any eny aina tsara mandrava vita an'izay rano izay. Za koa hanao zavatra kely aloha. Efa vita lesy le rano mangotraka. Ay, ataovy anaty koveta dia ataovy etsakaiky ny fandrinanareo etsy. Neny a. Zao a. Nidaboa ianao tambonin'ity fandrinety ity. Manaova paozy ohatran'ireny olona hiteraka ireny fa misy zavatra voakatsika ao anaty kibonao ao. Lafatra? Tsy mety izany. Olo-pady any antsika e. Eny e, fantaro tsara izany. Fa tsy maintsy izay nataontsika raha teo sitrana ianao ry neny a. Sady eo amin'ny lohan'ny neny ange no kitiako fa neny maneno ohatran'ireny hoe hiteraka ireny fotsiny e. Ao. Eny ary. Ty lesy le rano efa nataoko ato anaty koveta ato. Ataovy eo ambony eo. Dia zao ry dada. Misy biby lava hivoaka eo. Dia ataovy ao anaty rano mangotraka ao. Biby lava? Tena matahotra an'izany alesy ka. Tena tsy vitako. Biby lava ve nivoaka eo? Tena tsy vitako zany ka. Inona ary ty? Raisy fahasafatanao akory izany biby lava mivoaka eo zany e.
tandremo nefa fa maromaro le izy a. Endray ariko ka ao ary e, jeriko mafy ny lohany eny zao. Ao ary. Kay, misy biby manaikitra izany feako izany. Misy biby io ry lafatra ao ambaniko ao. Kay, marary. Miaritra kely re ianao ry neny raha te ho sitrana. Zany biby zany mihitsy manko ny esorinao anaty kibonao ao. Mila manena mafy ianao fa tsy ho afaka ao mihitsy ireo raha tsy zany. Ao neny a. Ao ary. Ay, toy izy foana. Aza raha inona izay kaikitra ataony ao. toerany voamasoko. Tena biby lava be ty mivoaka ty. Manaikitra ny fehan'ny fity izy zany. Tena matahotra andray an'io mba marina mafika. Io le tiry lafatra. Tonga de raiso ry dada zay mivoaka eo a. Ataovy ao anatin'io rano mangotratra io ao ho faty. Eny ary. Kay, voakaikitra ny tanako. Marary be kay. Be dao ry dada fa zarara iny zany a. Ka marariko. Zay lesy a, zay fifanalefako ao iny. Oay, mbola feno zanankely be dehibe reto mivoaka reto. Mahereza lesy rivo a. Aty tenisany aty. Kay, marary izy zany. Rika, andreneniko mbola misy ihany reto marina. Reraka e. Oak'izay. Ary neny a. Tsy vitako izao ny lafatra. Aleo aho faty e. Ao fa kely sisa neny a. Mbola misy mivoaka very dada. Tena. Zay ka, tsy misy mivoaka ntsony. Mino fa tapitra. Ay, zay ane de vita e. Neny, sitrany ianao. Zany very lafatra. Ay, mifehako izao mbola reko marary voakaikitra teo. Fa le kiboko efa tsy naninona tsony mihitsy. Mbola mafy no miteraka le izy a. Miako aza ny tanako mivoatra be mihitsy voakaikitra teoko. Tena mafy le adina trehana ka saika nanaraka hatramin'ny haindehibe marina mafy. Ka zao e, misy ravikazy zay omeko anareo. Ataovy amin'izay voakaikitra de sitrany nareo. Ay, eny ary. Kay le tsy reto biby lava reto. Misa folo be zao. So ihany aloha fa maty daholo reo e. Reo zany ny tao akibo amin'ny fity tao. Ay, tsy be voka akory ty izy fa de biby tsy valahary daholo ny tao anatiny tao. Ohatray, restory neny marina. Avilo anao ty ry dada fa mila miresaka sika. Eny ary. Ole tiry lafatra. Elahy ty ve lasa dala sa ahoana e? Aza sotosotomila ohatran'izao aka. Mila miresaka aminao ahy. Inona moa ty adalana nataonao ty? Zao saiky maty neny vokatry ny adalanao. Tsy nieritreritra ianao ry dada fa nanao tao foana. Fa vokatry ny adalako ahoana moa fa tsy azoko. Tena tsy misy azoko mihitsy ane zany lazay ny lazany e. Ka hainao tsara, nampirafy any neny ianao. Niaraka tamina tovavy tany amin'ny sisiny tany ianao. Marina sa diso. Ary tovavy niaraka taminao io no nanao any neny toy ireny. Nanitsakisaka any neny ianao ry dada. Tsy marina zany fa minavinany lazany e. Zay tsao lazain'ny olona any ve lesy de inona daholy. Mba olona manam-pahaizana sy be diplôma ihany ela fa aza maivan-dohatra an'izany. Ay, ka zao ary. Ny ray ara-nofo tamina vehivavy ray tany amin'ny sisy tany ianao fonenao tany. Rehefa vita nefa zay nataonareo de restory ianao. Tamin'izay indrindra nanosorany tovavy eo atodina bibilava tamin'ny maha-olona anao. Ianao moa restory ka tsy nahare an'izany. Tsy ny sasa nefa ianao vao nifoto eo fa tonga de avy de nanainganody taty. Zay no natonga ny neny nisy an'ireny bibilava ireny. Ka marina izany sa tsia e? Fa alio aho fa azalaozanao miondrikondrika eo fotsiny. Tena maivan-doha tokoa ahy e. Sa ianao no maivan-doha? Tena mety zay tokoa ngamba lesika. Mety marina zany lazainy lazany. Tena zany mihitsy ry dada fa tsy angamba fotsiny a. Zany no marina. Ny zana-drano nambo midasy no nampahafantatra an'izany rehetrarehetra zany.
izy koa no naniraka hakaty hanasitrana ny neny. Mifona le sy ary lafatra menatra ny lahy na mangata-pamelana amin'ny lahy lesy fa tsy amerina tsony ah. Ka zay koa ny fahendreny. Raha mbola anao an'izany ianao dia mety hanaraka hatraminy ianao mihitsy aza. Mba hajao tsara ny vady ry dada fa aza dia misaradala. Amin'io dia ianao mihitsy nilaza tamin'ilay tovovavy niaraka taminao hoe mbola tsy manambady. Nefa ianao dia olona efa manambady aman-janaka izao. Aiza moa ianao tsy nataony toy ireny? Tsy ianao akory anefa nizaka ny vokany fa mbola neny. Ataoko anatry ny sisa lesy ireny fa hitateraka ka tsy amerina tsony. Tena leo atsaina tsara ny vaty so ahita andoza. FM 90. Tena tsy mba napoziko mihitsy lesy rotojo hoe lany mahavita manao anay ohatrin'ireny a. Efa narary teo ambavahona amin'ny fahafatesana ve niny nefa dia tsy nirarainy lahy akory. Ela nefa mba nanana fahafanana afaka nanasitrana azy sao matsara. Ole ty vola zao no miteny fa tsy fihavana an'izany. Za kosa tsy hitsabo an'ireny lahy maimaim-pony zany a. Ko raha tsy mitapy ako ela ve style fotsiny any an-dafy any dia za hitsabo maimaim-pony an'ireny lahy ty. Za koa lesy mba te ho tafita ohatran'ny lahy mila mitady vola. Tena niova lesy lahy Rotojo. Za koa za mihitsy e. Nefa ny zana-drano ambony dasy sy naniraka antsika hitady vola amin'olona izany. Nahazo maimaim-pony tsika dia tokony hizara maimaim-pona ihany koa. Ela zany fa tsy tojo velively e. Izay olona tsaboky tsy maintsy takiako vola ary tonga dia vola be mihitsy. Za nga mety hitsabo raha vao kely vola. Ay, soa ihany aloha fa tonga ara-potoana dia efa sirana soma tsara koa neny. Fa raha elany nantenaina dia asa angamba. Aza manantena an'izany mihitsy koa aloha raha tsisy vola e. Mando vola aloha vao miteny mazava. Fa hono ality nisy raha tsy nataonay tamin'ny langa. Aiza lesiko vita ny lahatra amin'ny nangalatra an'ireo firavaka volamenako tao an-trano mihitsy ve? Hoay le ty e. Aza mba mifanendrikendrika kely a. Manana profo amin'izany nga ela no mitsolatsolana toy izany ny vavan'ny lahy. Ny zana-drano nambony dasy lesy tsy andangamiko izany a. Dia aninona nefa elahy? Za mihitsy ny nangalatra an'ireny. Haika iaika ihany lahy felany naka an'ireny. Tsy aninona akory fa ny zana-drano mety hanafay ihany lahy. Izay ny atahorako. Engany mba tsy hisy izany. Na hisy na tsy hisy zaly ty tsy matahotra zana-drano izany a. Eny ariko. Tsy ataoko andrava amin'ny finamanantsika nefa izany. Tadio fa namako foana lahy. Mirary soan'la foana lesy ah. Fa za tsy mandray an'la ho namako izany tsony e. Ela rery ve no avahany zana-drano? Maninona ny elahy no nomeny firavaka volamena be dia be toy ireny? Maninona ny an'lahy ny firavaka volamena be dia be toy ireny no nomeny an'lahy? Ny ahy kosa firavaka volamena ray ihany. Amin'io koa mbola afaka nianatra tanan-dafy elahy. Manavakavaka ireny e. Dia izay resaka izany ve lesy ny andravan'la amin'ny finamanantsika e? Fanapa-kevitra ry zareo manokana ane izany fa tsisy hidirako e. Sy lasa rangahy elahy mandeha any fa mahatsiravina. Na mijery an'lahy ary mandreraka. Eny ary. Ilozako aloha elahy. Raha misy ilain'ny lahy anahy dia za eto foana. Nofy ane zany raha zany ila fanampiana amin'lahy. Tena mahafinaritra ety amoron-drano ety izany ry rivo a. Jery any raha tsy faly ery sa avy eo kely milalao rano. Ie, tena mahafinaritra tokoa aloha. Odry. Teto iny asa fivelomanay taloha Monsieur Carlos e. Teto amoron-drano teto mifanasamy vadiko lamban'olona. Za kosa nanarato eny ambonin-drano miaraka amin'ny lakanakely. Zany ve? Teto ihany koa niteraka lafatra. Teto amoron-drano teto fity no niteraka azy. Ah? Tena marina ve zany? Tena marina izany zavatra lazaiko anao izany ka. Zany anie nantony antsoin'ny olona azy ety hoe zana-drano ambony dasy e. Izy raha teo koa zanak'ampanarato. Ay ve? Mba lalina indray zany zavatra lazainao izany rivo a. Ary fa lasay zany sa avy eo kely teo e. Ah? Fa lasay zany zanako teo? Andrekakeo, fa lasay za tokoa. Savio a? Savio? Andriamanitro, iny nisy nitondra any anaty rano iny izy. Iny fa niletika. Tazanao fa izy teo Monsieur Carlos e. Tena hitako iny e. Savio a? Ny zanako e. Andriamanitro,
Lasa ny zanako rivo a. Iantso-pahay rano ankena aloha anavitra azy ka malaky ianao e. Aleo tonga dia izany ilomano anavitra azy aho e. Ianao kosa miantso mpamonjy vona sy pahay rano mba hanampy ahy. Eo a, iany ary avoto malaky ny zanako rivo a. FM 90.2. Ery any ny zanako e. Maty anaty ranolalina be ny zaveo kely. Ery arivo a. Le antokako ny lasa aniny e. Aza tonga dia marary tokotoy io aloha ianao Monsieur Carlos e. Mbola hiala ny nanavitra azy tsika. Niala lena fotsiny ny loman'ny tady any savio tany naty rano tany fa tsy nahita mangirana momba azy akory. Efa ho tapakandro mahiriny izay rivono. Ka roa ampahay rano sy mpamonjy vona azy tao anatin'io rano io e. Nefa hatramin'izao mbola tsisy mangirana ihany. Eny fa na dia nifatiny aza. Kivy tanteraka e. Ahoana ny azo mivadiko raha fantany hoe fery any anaty rano any ny zananay lahatokany. So dia mba nalain'ireo zazavavin-drano kosa sa aveo kely. Aizako na dia nifatiny aza tsy hita hoe aiza. Tena mino fa lasa ny reny mihitsy izy. Tena zazavavin-drano mihitsy mitazako nitondra azy. Dia inona ny atao rivo a. Dia dafo lafa hikariko azy ihany a. Fa izay olona mahita azy na dia nifatiny aza dia omeko vola be. Ay, eny ary aloha fa hitady olona vetivety ahy. Ity le olona tadiavinao Monsieur Carlos e. Dia izy mitady an'le zanaka ao anaty rano. Namany lafatra ihany izy io. Ay, raha hitan'izay ny zanako na velona na maty dia omeko an'izay le vola be. Ataovy ry seza fomba rehetra ahitana azy a. Vola be? Aza matahotra ianao raha misy fa tsy maintsy tongako eto aminao eto ny zanakao androany a. Androany dia ny androany ihany. Raha koa anie mba zanatranona ambony tasy ihany e. Tety ny filalaovanay ambanindry lafatra taloha. Tety ny fangalanay trondro. Tsy kabary sy tiany ilaiko fa ny zanako tonga eto amiko eto a. Ataovy izay ahatongavany eto amiko. Na maty izy na velona tonga anao eto dia omeko ny volan'izay. Eny ary lasa ary aloha akazy zany. Mino fa lasa n'ireo zazavavin-drano ireo mihitsy ny zanakao. Tsy maintsy azoko izy fa aza matahotra ianao e. Zazavavin-drano? Zay zany le hitantsika nitondra azy iny rivo. Eny raha misy zazavavin-drano. Dia ataon'izany inona ny ary ny zanako e. Lasa ny anaty rano tojo. Asa raha hiverina tanam-polo toanay koa na hitondra ny savio hiverina ity. Raha mba teto izao lafatra dia izy no nasaina nitady an'ny savioany. Raha mipitso arivo izy vao tonga ety. Vita mantsy ny asa nataony tany Mahajanga. Tojo, anao inona ty ianao? Tonga hakan'ity ankizy kely mahafatifaty ty. Ie, tonga eto mba hingabainareo mba hamerenanareo azy ireto aneko fa mijaly loatra ny ray aman-dreny amin'ny tsy fahitana azy. Mampalahelo mijery azy ireo. Tena mampalahelo anao tokoa ve? Fa ngaho mba mitsetr'olona ihany ianao io. Ahoana moa tsy tsetr'olona ka? Olombelona manana fomangoraka ny fa tsy hoe fovato akory. Fitiavam-bolana ianao fa tsy fitseran'izany. Reny azy ianao ny raha nanamonjy olona mamampona fa tsy tokony hitako vola fa dia mbola nitako vola tamin'izy ireo ihany ianao. Fony ndreny lafatra narany mba nila vonjy taminao. Motsy nitako vola be tamin'izy ireo ianao. Amin'io mbola nangalarinao koa ny firavaka volamena nomeko any lafatra. Tena hifonana rery zanatra amin'ny masiny indrindra. Tsy androtsy antely tsony ny to reny. Tsy amerina tsony ahy. Arahako atsaka ny sandava mandritsipika reo. Mifona? Izay tsy mandray fifonan'izany fa rehefa niny mikiko nandika amin'ny fepetra dia maty no mety aminao. Oay, feno zazavavin-drano manantona reto. Velao e. Velao malaky le sortoto fa tsy hitsitsy amin'ahy itsy dia azo paozina zao. Votony e.
efa omaly ariva kosa vizy rivo olo lasany dia hatram'izao mbola tsy miverina ihany mety efa very faty ihany koa ngano dia sanatry tokoa ve tena izay mihitsy aleo rehefa tonga eo lafatra dia izy indray no saintsika makany dray dia olona voareraky ny voyage indray ve rivo no oerahana ho any tsy ho faty ihany koa izy aza ampidirina amin'izany mihitsy izy ka tsy mampaninina azy zany ka sady tsy ho faty an'izany izy fa aza manahy ianao fantatra ireo zazavavin-drano tsara ny raha ilafatra mino fa raha ilafatra ny maka ny zaveo any dia omena izy ireo zazavavin-drano nga misy fifandraisany amin'ny lafatra zany zavatra zany enoko zato isan-jato mantsy fa tena izy ireo mihitsy ny maka ny zaveo zanakao ireo zazavavin-drano ireo any nahatonga ny lafatra lasa naintsabo zany ve raha izany mety isy fanantenana ihany zany ny aminy hoay jerenao anie rifo fa misaotra ny olona io midaraboka amin'ny sisin-drano io eny tokoa andao hoe ho jerena eny sanatria ve ka saveo io tsy kosa tojo tena tojo ty patron marina mafitsy tena maty ty jereo fa mangana be mivatany ray manontolo sady amin'izay indray koa dia fendra andriamanitro fa loza inona rety maty koa ny zanak'olona marina ka tena lozy ty maty le zanak'olona lany biby ve re mandeha raha amin'ny vatany reny ka matsy raviny izy tena mety lany biby mihitsy angambo ireny jereo amin'izao ko tena lozy ty mijanona lesy fa ho foatotra ny tojo any koa any elahy tsy hita ny langany nahazo azy tsiry dada tsy hofaty zany fa minoanareo matokisa ianao monsieur Carlos fa tsy maintsy tonga aketo ny zanakao lafatra marina ny tenin'ny rivo janona fa ho faty ihany koa nesy tsy tia hita fatin'olona tsony efa tsy ho hita tsony ny zanako iny rehefa tsy hita nandritra n'izay efatrandro zay izao ny teniko aminareo tsy ho faty zany matotojo mato iny dia noho ny adalany satria nininandika ny fipetrana apetraka zareo zanadrano izy zay fa lasa lafatra ny asoro ny akanjony sy ny patalohany dia lasa ihany izy marina mahita ny rariny rose ho tafaverina somatsara miaraka amin'ny zanako eto anesy FM 90.2 lafatra tonga soaty ianao inona ny azoko ataonao tratra soko ianao zanadrana mombodasy mino fefainao ny atondiako aty akan'ilay tovolahy tena tamin'ny vahiny nanainareo iny tsy meko anao zany iny misy ilainay an'iny ka aza manantena azy tsony sady famaizana andrainy koa zao ny tena marina fa famaizana andrainy ahoana inona natao monsieur Carlos satria nanao maloha teo amin'ny ranona ambony dasy izy nanota fahataminay ilay rangahy iny very asiny izay noho izany ka tsy maintsy ny zanany iny no atao solona hamerenakasina anay mamengavy re mba hamandrao fo re avy anao lay izy lahy mety miverina any am'raiky olona mba natafitanany ny raininy akizy iny tsiry lafatra mila solona izay mifamerenakasina anay mendrika mba fantatrao moa ny antony nanaovako ny anaranao iny mendrika satria tsara taresy tsara toetra loatra ianao ankehitriny ve dia hosombainao izay na tsara toetra nafantarako anao zany miangavy avy anao ho diaraka amiko ny ankizy lahy iny laha tokana indra mendrika sady mieliko ny rainy koa tsy heliko ny zanany mpanavitsolona ny nalalako anao fa sy mpamon'olo zany ka mila faizina mpanao raty sy mpanota fady ka tsisy heliko anataon'ny ankizy lahy iny anie ny rainy zany ny diso zao ary ny fiangavianao dia omeko anao izy fa azao kosa nefa mifepetra entinao izy ary enjehanay nareo ka raha tsy azonay nareo dia avitry ny ankizy lahy iny
fa raha tratranay kosa nareo dia anay izy raikitra aza manahy fa alefana lavidavitra aloha nareo vao enjehanay e. Ahoana re zany raikitra ry zany omeko anao ary izy dia mandeha any fa anenjika anareo zay rehefa lasa lavidavitra nareo ilalao tsika aloha zany. Kely sisa dia ho tratra dia efa akaiky kely zareo zany namafy sy tratran'le teo ty any zay za sy tia fa tena reraka be zalahy ty koa vato rasaka fa tsy mahay milomano akory reo fa tsy afaka heri-po verimainina ianao ny lafatra raha tratranay eo a. aleo le zalahy ty natao etany hoe fa mitady voasitina zareo izy atosiko eo aloha ty sady efa kely koa sy adimpo zahay kely sisy tonga dia asany otrambony ty ay voasitina marina misy eo voasitina miverina oay savy eo ny zanako marina ay ve mbola velona tamina avitra ihany ny zanako re olona ary izy lafatra efa tazako teo any ny lohany fa lasa izandray ary izy teo aiza tokoa izy teo ndrekako sanatsika tsy averiny tsony ve ny zanako monsieur Carlos latokako mahefo ianao ka tena manaiky anao mihitsy a. fa maninona zany mbola azo tomonareo miverina ty indray tafavoakako soma tsara ngely ankizy lahy teo fa tsy azonareo dia tsy azoko hoe mbola inona indray motsy izay ny fanarahantsika teo eny efa azonao izy fa tsy anay intsony nentinay miverina ty ianao satria ala tsy hipetraka eto amin'ity rano ty intsony izay. ahoana fa maninonareo ny ala eto ka inona ny tsy mahatamana anareo sa mangasika be le rano satria efa vao hotafady tanteraka ny ranona ambony dasy misy manary fako sy manary maloto ny sasany aza moa dia manangana WC eny amin'ny sisy morony mihitsiko tsy mety aminay nefa ny toerana toy izany noho izany dia aleto zay ary hifindra toerana ny ankafa any. tena marina ve zany dia tsy afaka nasitran'olona tsony koa zany raha izany ka mbola afaka manasitrana foana ianao tsy hoesorona aminao zany nefa nomenanao satria olona tsara ianao. Ny taranakao aza izy andembeanao amin'ny fitsabony io misaotranao zay tamin'ny rehetra vitanao dia afaro ny taranakao izay andembeanao amin'ny fitsabony io mba tsy dia vola fa ho fatohany tontsy izy raha mitako vola be amin'ny olona tsabony zay fa mirary soa miverena amin'izay velomary misaotra anareo koa nametraka fitikisana tamiko hatramin'izay zany ka lasa raikiko ty aminao tiaka no mendrika lafatra fino ty lazainao zavatra tsy azontsika tanterahana mihitsy zany ifankaty izany mandehana moto fa hitan'le olona tena tianao sy tianao ianao aza misaina miaraka amiko izany fa tsy afaka hiaraka izany tsika tara loatra ianao ny lafatra vao nanapa-kevitra efa misy zazalahan-drano miaraka amiko mantsy velomy lafatra miverena amin'izay fa lasa zay miendrika fa tsy hitahoana ny zanako ry rivo valio ahy e aizy lafatra anomboka indray le raha matoty kalma ianao fa inona ary ty kalma ahoana tsy miala aminao arivo raha sanatria ka misy mahazo ny zanako any aza maimainina eo raha matoty fa mahatsiravina araka ny voalazany savy eo teo dia hoe nysotondre zaza vavin-drano anaty rano any olo lafatra zay ary ho any efa nilazaiko anao ry rivo nataondry zareo solony savy eo any zany ny zanako efa ty areriny eny fa aza matahoatra tsony ianao tsy mahay zany akory fa mbola velona lafatra ny everiko fanvonoana izy ireo azy ianaoko tsy hanao an'izany amiko izy ireo ka afitojo novonoa zareo satria ny nandika amin'ny fitsipikanaperaka izy ireo sady efa niala teto ireo zazavavin-drano roneny niala teto dia lasaizy
Tsy haiko e, tsy nitendry zareo fa lasa fotsiny. Tsy ho netambony dasy sonony. Raha nolazainy dia hoe vao tafaty olo zareo dia lasa. Misaotra betsaka ary se fa avotro se somatsara ny zanako a. Mafo ny adina trehany setana ao savy eo. Noho izany dia omeko an'se le vola izay efa nampanatenaiko hoe omeko an'se mahazo azy. Tsy a, efa be ny vitanao tamiko. Azonoanao ny volanao fa efa ampy ihany vitanao. Tsy anay kosa raha tsy raisiny se ny vola omeko ka raisy fa tsy maninona. Efa nina fa nizaniza mitondra ny zanako miveriny eto amiko dia tsy maintsy omeko azy le vola. Ndao any an-trano se dia omeko an'se ihany le vola. Endray ary, ka andao ary. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola velonainy ary le zanatranona ambony dasy any. Ny reniny lahy teto efa menimenina tamiko mihitsy. Natolotry ny Maps Radio anareo teo. Zanadranona ambony dasy. Tantara nosoratan'i Vetsoniarylala na Ramboolason Henri Lalaina. Nolalaoviny mendrika taty Anasiavitra Andriamafidy, niaraka tamin'ny Miaritsoaly Manginy, Jado, Iaritoky ary Tojo Rahery Lamson. Basta no mikirakira ny lafiny ara-teknika. Tojoniena Rafaela no nandray feo. Iaritoky no nanatontosa.